Faly miarabanao amin'izao takariva izao manjoy ny fahitalavitra matevé ary manasanao fitiavana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny 2 desambra 2020 no tanterahana ny fifidianana izay senatera vaovao. Herinandro mialohan'ny fifidianana mizotra araka ny tokony ho izy ny asan'ny seny amin'ny fiomanana amin'ny fiatrehana izany. Vola Ravoavy sy Mamra Soanevo. Amin'izao herinandro amelohan'ny fifidianana senatera izao dia efa saika tonga avokoa iny anivon'ny distrika izay anaovana ny latsabato ny fitaovana ampiasaina amin'ny fifidianana hoy ny avy eo amin'ny voamerapirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana na ny seni. Anisan'ny efa lasa eo anivon'ny distrika tsirairay ny bilitatokana izay taratasy 5 avokoa saingy ahitana lisitra na kandidat 3 ho an'Antananarivo, Antsiranana ary Toamasina, kandidat 2 kosa ho an'ny Toliara sy Fianarantsoa ary kandidat tokana ho an'ny faritany ny Mahajanga. Ny androany dia azo lazaina zany fa ny ampahany betsaka indrindra amin'ireo le fitaovana izay ho ampiasaina any amin'ny birao fandatsaham-bato ny 15 ny volana desambra dia efa tonga any amin'ireo le distrika. Ho an'ny eto Antananarivo renivohitra, ny distrika ny Antananarivo atsimondrano sy distrika ny Antananarivo avaratrano, ireo zany no mbola tsy nalefa ny fitaovana. Fa ho an'ny any Maroantsitra io zany no farany dia androany no niala tao amin'ny seranantsambony Toamasina nalefa andranomasina moa zany hiazo an'ny Maroantsitra. Ny ankoatr'izay dia efa tonga any an-toerana avokoa zany ireo le fitaovanareo, zany hoe ny imprime ireo le antota taratasy samihafa ho ampiasaina. Tafiditra ao anatin'izay ny bileta tokana sy ny fitaovana zay ho kirakiraina ampiodinana ny birao fandatsaham-bato. Misa 4,000 ny isan'ireo birao fandatsaham-bato hisokatra ny androny 12 desambra 2020. Ho an'ny eto Antananarivo manokana dia tokany ny birao fandatsaham-bato dia ny amin'ny OVEC Nanisana. Ny birao fandatsaham-bato hisokatra amin'ny 4,000 ny volana desambra io dia misy 4,000 satria moa isaky ny renivohitry ny distrika no nametrahantsika ny birao fandatsaham-bato. Ny eto Antananarivo renivohitra ny distrika 9 dia ao anaty prefektura ray dia tokana zany ny birao fandatsaham-bato any eto Antananarivo, izay no mahatonga azy ho 4,000. No marihany teo anivon'ny seni fa samy miantoka ny fahatongavany amin'ny birao fandatsaham-bato ho an'ny mpifidy vaventy izay ahitana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ny tanàna amin'ny andro ny fifidianana ny 12 desambra 2020.